Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny sabotsy 24 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 25 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina. Aoka hitandrina ny any an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombaomba hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra any avaratr'i Sambava ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina, avy ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro, hanorina tandrifin-drahona. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra any avaratr'i Toamasina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa any amin'ny tapany atsimo ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina, avon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Hanorina tandrifin-drahona indraindray ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Velanandro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny tolakandro. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray any anaty oram-baratra.